Tafaraka amintsika indray ato anatin'ny fandaharana météo. Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ny varatra aza malefaka no mamaritra ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro avy eto amin'ny nosintsika. Efa matanjaka kosa izany aty amin'ny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny, izany hoe vinavinaina ny hisiana orana malefaka na erikerika manify any amin'izany faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara izany. Andeha ary hojerentsika amin'ny antsipiriany ny toetry ny andro eto amin'ny nosintsika ato anatin'ny telo andro ho avy, ho amin'ny rahampitso sabotsy fahatelo ny volana jona 2023 amin'ny maraina. Araka ny efa voalaza teo dia hisy izany ny orana malefaka aty avaratra atsinanana aty, izany hoe any Sava sy Analanjirofo any. Ny ilany atsinanan'i Sofia sy ny aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro dia andraondraona ny andro ary mety ho arahana Herika izany indraindray. Ny amin'ny faritra sisa moa dia hibaliaka ny masoandro na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Aty amin'ny faritra atsimo atsinanana ihany koa dia mety hivinavinaina ny hisiana orana tandrifin-drahona indraindray mety hipoitra. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ary dia hitohy hatrany ny korontana kely amin'iny faritra avaratra atsinan'i Madagasikara iny, izany hoe hisy ny orana malefaka any Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Hanerika manify kosa any amin'ny ilany atsinanan'i Sofia sy aty Alaotra Mangoro aty. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Tsy dia misy loatra ny fiovana misongadina raha mahakasika ny maripana vao vinavinaina ho amin'izay andron'ny rahampitso izay. Ny aty amin'ny afovoantany izao dia iny hatramin'ny 24 degré celsius ny rahampitso tontolo andro. Ny morontsiraka Atsinanana dia 19 hatramin'ny 27 degré celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa amin'iny morontsiraka andrefana iny dia hitantsika miloko menamena be amin'ny sary, 32 degré celsius any avaratra andrefana any. Tahaka izay ihany koa aty amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara aty. Eo amin'ny andron'ny alahady fahefatra ny volana jona 2023 indray dia mbola hitohy ihany ny fikorontanana kely amin'iny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny, izany hoe hisy ny orana any Analanjirofo sy Atsinanana any fa somary haka endrika tandrifin-drahona izany indraindray. Hanorana tandrifin-drahona koa ny faritra atsimo atsinanana. Ny amin'ny faritra Alaotra Mangoro dia andraondraona ny andro. Ny ankoatra izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny tontolo andro fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny faritry ny afovoantany. Hisy fiakarany kely ny maripana ny amin'ny faritry ny afovoantany eo amin'izay andron'ny alahady izay, enina hatramin'ny 25 degré celsius izany. Ny ambony indrindra moa dia any amin'ny Maevatanàna any sy ny any amin'ny faritanin'i Mahajanga teo aloha, 34 degré celsius. Ho amin'ny alatsinainy fahadimin'ny volana jona 2023 indray dia hanorana tandrifin-drahona manomboka any Antalaha mahazo an'i Analanjirofo sy Atsinanana. Andraondraona ny andro ny ilany atsinanan'i Sofia tahaka izay ihany koa aty Alaotra Mangoro. Hifandimby ny maloka sy ny mibaliaka any amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fizavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny faritry ny afovoantany dia mbola ahitana fiakarany ihany ny maripana aty amin'ny faritry ny afovoantany amin'izay andron'ny alatsinainy izay. Ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara izao dia manodidina ny 20 hatramin'ny 32 degré celsius. Ny any amin'ny tendrony atsimo eo anelanelan'ny 21 hatramin'ny 33 degré celsius. Ny aty amin'ny atitany 6 hatramin'ny 25 degré celsius ary ny ambony indrindra dia mbola 34 degré celsius hatrany any Maevatanàna any. Tahaka ny mahazatra isaky ny zoma tahaka izao dia omena antsika indray ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo. Antonony izany amin'ny ankapobeny. Manodidina ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro avy no jerena dia vinavinaina hijanona ho antonony amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo. Dia iny indray tompokolahy sy tompokovavy no mamarana ny mety eo antsika ho amin'ity alina ity. Mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho an'ny isam-batan'olona. Mandra-pihaona tompoko.